Tsy refiry nandritra ny fionan'ny solombavam-bahoaka sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta ny mahakasika ilay fanafody andrana fanefitry ny coronavirus. Misy milaza fa mbola tsy mahalala akory ny mahakasika io fanafody atao andrana eto amin'ny nosy ireo solombavam-bahoaka ary misy ihany koa ny safidy ny tsy ano hevitra no ny lamina samihafa rehefa nanontaniana ny mahakasika ny ampiasana io fanafody io eto amintsika. Ny tsindrona mbola tsy dia manana info loatra momba an'izy io aloha dia ngamba ny tsaratsara kokoa tsika miandry kelyntsika dia io tsika miara-mahita. Nanambara ny filoham-pirenena fa atao andrana klinika eto Madagasikara io tsindrona io nanomboka ny alarobia 7 Mey nandritra ny fandalovany tany Toamasina ny talata. Raha araka ny fanazavana nomeny dia fanafody efa naomby tany ivelany tany izy io ary efa nandalo fikarohana lalina tany amina klinika lehibe iray any Etazonia. No mafisy ny dokotera Michel Saondra Armalala ny alarobia toko fa mpikaroka maorisiana tailandais ary klinika goavana amerikana no niara-niasa tamin'ireo mpikaroka malagasy. Nanazava nefa i Nepatraika Rakotomamonjy, député voafidy tany Iosy sady mpitarika ny vondrona parlementaire démocrate fa ny lalam-panorenana dia manambara fa tsy afaka anaovana andrana fanafody ny olona iray raha toa izy ka tsy manaiky izany. Za manokana momba ny le hoe se klinika sy ny constitution dia mazava ao amin'ny article 8 angamba ka rehefa manaiky zany ny olona anaovana an'izay dia tsy hitako maharatsy an'izany raha mahasitrana tsara tokoa moa izy tena riariantsika malagasy anie zany fa za ndray dia tsy miditra satria za tsy dokotera tsy mahafantatry ninona fa amiko zany ny consentement ny olona ilaina zany satria zay ny voasoritra dia rehefa manaiky an'izay araba soa araba tsara satria samby manantena ange atsika hoe vokatra tsara amin'io ho riariantsika eto Madagasikara.